Fotoanan'ny tantara eto amin'ny RDB. Ny tody tsy misy. Fa ny atao no miverina. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Ho velomin'i Vanintsoa. Ny Ravo. Anjariliva. Ioly. Miaraka amin'i Faly sy Rakoto ary Sinezy. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Anio ny fizarana voalohany. Aiza ihany ary ity dadanareo ry Tomona? Ny andro ity efa ny 10 alina, ato an-trano tsisy niniana. Nefa ny dimy ity dia manavy be mihitsy. Iza intsony ny dokotera indray amin'izao ora izao nefa ry neny? Tena mety tsisy intsony akia. Izany dada fa tonga. Voaiko? Ie, ndeha voay. Za mbola mitrotro an'i Dimby. Anontanio tsara aloha sao tsy izy an. Ie. Dia izy izao. Za ihany retsy a. Tena alina be ary reto vao afaka. Fa naninona e? Ka tsy namelan'ny patron be nge e. Misy asany tsy maintsy novitaina tao mantsy. Ah, fa ty aloha ny vary karakarao ry Lalaina. Dia misy laoka masaka kely nentiko io. Dia atao ahoana ity zaza manavy be ity e? Ka omeo izay ambim-panafody ao aloha izy e. Sady tsika ange efa naka vola tany nitondrana azy e. Mino aho fa tsy hanome intsony Ratrema raha mbola miverina any ko. Ka ty izy mbola tsisy fivoarana ihany ange e. Fa nga moa isika koa misambotra fa tsy miala amin'ny karama ihany e. Aretina ity fa tsy sitrapo tsinona ko. Asa aloha e. Hum. Aleo rahampitso izany ka aiza intsony izao alina be izao, inona no atao amin'izany? Aa, aleo hiaraka aminao any mihitsy aho ka. Avia mba ampio kely ary Tomona a. Eny ry neny a. Ô ry Lalaina a, mivoaza e. Tena loza ity. Amin'ny 8 ange izao e. An, an. Tena tondratrema mahita ny anganoko aho anio marina. Ka reraky ny niari-tory tamin'ny dimby kely alina koko. Tsy nahatsiaro ny andro maraina intsony. Ah, aleo aloha io manaingana ary e. Fa Domona angaha tsy hianatra? Fa angaha tsy nitenenin'i Neny tamin'i Dada ilay hoe voaroaka ekolazy aho e? Andrekako. Hay koa ve nisy an'izany e? Ka adinoko niteny tamin'i dadanao e. Ny saiko koa efa miasa akia. Ô ry Tojo a, tena mbola tsy nihena mihitsy anie ny hafanan'ity zaza ity e. Tsapao ange e. Ao e. Oay tokoa ny marina. Aa, andao mihitsy handeha ka. Aleo tonga dia hiaraka aminao any izay mianaka. Amin'izay hitany tsara soa tsy hanome izy. Domona, lasa izay fa ataovy eo aloha ny raharaha a. Ihany ry neny a. Lasa le sinoa fa tsy nahandry tsony Ratrema. Fa aiza foana ty Tojo e? Tena manafotoana mihitsy a. Raha haka vola nefa dia voalohany. Iny ianao fa tama. I Tojo? Ie. Andraso. Fa hiasa ve ialahy ry Tojo sa tsy hiasa? Ha? Lazao rehefa tsy asa rangahy ty ah, mandreraka. Zao votsotra ny vola be. Lasa le client fa ela loatra ianao. Tonga rangahy dia tsory rehefa tsy hiasa fa be ny mitady toerana. Ah, azafady re ry izy mivady a. Tena tsy tafafoha maraina fa niari-tory tamin'ilay zanako manavy. Tena mbola mamay be foana ange izy hatramin'izao e. Tadidio tsara ry Tojo fa ambonin'ny zavatra rehetra ny asa a. Ie, Fantaro izay. lolohavina tampon'ny loha izany. Fantatro tsara izany tompoko. Miala tsiny re ry zareo fa amin'ny manaraka, eny e, tsy averiko intsony e. Manahoana nareo tompoko? Manahoana? Ahoana? Inona ny anao izay madama? Hum? Araka ny tenin'i Tojo teo tompoko dia mbola tsy salama mihitsy ity zanakay ity e. Dia saika mba hoe enga vola hitondrana azy hiverina any amin'ny dokotera sy hamerenana an'ilay zokiny hianatra fa voaroaka ekolazy e. Hitanao amin'izany? Vola foana, vola foana. Nefa tsy manaja asa ny vadinao. Za re tompoko maka fa tsy izy a. Hosoloiko ny anareo e. Manasa lamban'olona sy manao asa tselika ihany aho rehefa salama ny ankizy. Ah, tsy voalohanao izany e. Nts. Milela-paladia re tompoko fa marary ny zanako e. Nts, omeo izy raha miadana. Dia miala amin'ny karaman'i Tojo ihany izany a. Efa be dia be nge izay Ratrema e. Miangavy re a. Tena mandohalika aho e. Raha mba olona niteraka ihany nareo e. Hum, mitsangana ianao io ramatoa ty fa aty daholo ny mason'ny olona. Omeo any izy re dia aleo mandeha any fa mandreraka be. Eh, reny ny azoko omena e. Any an-kafa indray mitady raha tsy ampy. Tsy misy omena intsony aty. Misaotra betsaka ary re a. Veloma nareo, veloma tompoko. Euh, manao ny sery Tojo? Ah, Monsieur Guillaume marina. Ah. Soa fa niverina ianao. Euh, manahoana ianao Monsieur Guillaume? Ah, euh, fa misy inona aloha e? Ary eh. ohatran'ny miseto ange se zany sa marary ha? Ah, ka. Tsy maninona ry ahy. Zany hoe niari-tory fotsiny alina fa tsy salama ny ankizy e. Hum, ka saika hanolo an'ity moterako sy jiro vaky tamin'ny fiarako ity ary Tojo a. Sady mbola maika be anefa izao. Oay, ao ataoko ka, ataoko, aiza izany Monsieur Kio a? Ah, reto, reto. Hum. Ary tena masiaka be reto patron-nao reto a. Mba betsaka ihany ve aloha ny karamanao ato ry Tojo a? Angaha hita fa rehefa tsy maty mosary fa misy ny arotsaka isan'andro dia zay aloha e. Hum, fa ahoana ry Tojo? Eny Monsieur Kio. Voarainao ihany ve le pourboire kely napetrako tamin'ny patron-nao iny e? Misy 100 000 francs zay le izy. Ah, ah, tsy... Tsy voaray? Voaray ka, voaray iny. Ah, inona no tena marina ry Tojo ah? Voarainao sa tsy voarainao e? Tsy mety kosa ange raha hoe tsy nomeny anao le izy satria Ho anao no nanomezako azy tamin'iny fety iny e! An? Voaray ve? Tsy izany re Monsieur Guillot fa hum? Tsy nomeny e! Saingy miangavy anao aho aza tenenina azy izany fa sao roahiny ato aho ka ho veriko. An? Very? Eny oa! Olona manam-pahaizana be momba ny mekanika io ve ianao dia matahotra ho very ry Tojo a? An? Eh, tsy fantatrao tokoa mantsy Monsieur Guillot a! Hum? Somazy teknika ny orinasa Nesac voalohany sy ny faharoa. Avy eo indray moa nirofon'ny kaominina indray ny entana rehetra namidinay taorianan'izay. Efa asa fanimpirina izao e! Noho izany re tsy maintsy efiny ity e! Hum. Iny fa tamin'ny patron-nareo ko. Ka ahoana Monsieur Kyo a? Hum, izao manara-maso ny asan'ny Tojo izao e. Hum. Fa angaha Misy tsy mahafa-po angaha? Aa, mifanohitra amin'izany aza ny misy ko. Toa hitako tsara resaka ery manko ianao sy Tojo ko. Eh, za no nanontany azy ka. Ah, tsisy niniana akory fa tamana tsara amin'ny asany hono izy e. Hay ve. Ka ho aloako eny ny volanao Monsieur Ratrema rehefa avy eo e. Sady efa ho vita koa tiako. Eny ary e, misaotra anao e. Hum. Tsy matokotoko mihitsy Monsieur Ratrema izany ka. Ah, vita ity Monsieur Kyo a. Hay, tsara izany. Misaotra anao. Fantatro fa manan'olana ianao ry Tojo a. Dia misy mba pourboire kely omeko anao ity. Aza atao hitan'izy mivady a. Andray marina. Ty. Efatr'alina be izao ve Monsieur Kyo? Sao dia mba. Raiso fa mahafa-po ahy ny asanao ry Tojo a! Zay fa manaraka indray e! Misaotra betsaka ary dia ho tahian'Andriamanitra e! Eh, zay fa lasa, veloma e! Veloma ianao Monsieur Kyo a! Mba miramirana indray aho mody androany. An, aleo aloha tonga dia mba hametsehana laoka tsaratsara sy ronono an'ny ankizy e. Ah, tonga ary ary izy telo mianaka. Eh, ka nanao ny dimby kely ato? Ah, efa tsy dia maninona izy fa misaotra an'Andriamanitra e. Saika maty ny zanako raha tara kely ry Tojo a. Eh, tsara aloha rehefa voavonjy izy e. Eh, fa zao e. Hmm? Reto misy sakafo nentiko aloha karakarao dia ty koa misy vola kely e. Soa fa nitondra an'ity ianao ry Tojo. Fa ahoana? Mbola nanan'ny dokotera vola anie isika e. Ah. Ny saram-pianaran'i Dona tsy maintsy naloa daholo fa mijaly ilay zaza tsy mianatra ela loatra ko. Eh, ka ty e, tonga dia aloavy amin'iny izany ko. Ah, fa angamba niova indray zato Ratrema sy Ramiadana. Sa taiza nahitanao an'ireto vola ireto? Tss. Ratrema mivady ve hiova rahoviana na hivadika tany aza ny lanitra e? Ah, sinoa mpanao raharaha tao aminay izay no nanome anà pourboire 40 tamin'izaho nanamboatra ny fiarany e. Hitanao izany? Aiza ho aiza amin'izany ity patron anao? Malaza ratsy fitondra mpiasa mihitsy. Manodaiva azy mivady mpanambaka madinika ireo izao mahazo antsika sy ny hafa rehetra miasa ao aminy izao e. Hum, atao ahoana fa zay re ny asa e. Tsy maintsy mandefitra fa sarotra ange ny mitady asa amin'izao e. Angaha io faralahan'asa? Hum, raha za mihitsy no eo amin'ny toeranao dia mitady hafa aho. Dia miala ao aho rehefa mahita. Hum, tsy mora izany amin'izao toe-javatra misy eto amintsika izao. Mpanararaotra sy mpanao tsindry azo lena dolo ny olona mpanana amin'izao ry Lalaina a! Tsy te hahalala anao izany izy raha tsy ny tombontsoany. Hum, toe-tsaina lomorina tsy. Nefa tsy maintsy iainana e! Ianao ange tsy maintsy mivelona tsinona ko! Ny ahy ny tena tsy tiako dia ianao an ataony tohatra fiakarana. Marina ange izany e! Ianao ange izao mamela azy e! Eritrereto hoe tsisy mpiasa ao na ray aza. Ratrema sy Ramiadana angaha mahay izay resaka fiara sy mekanika any? Hum! Sa Ramiadana mahay manolo motera? Ka na Ratrema ary ange tsy mahay akory. Ka hitanao amin'izany ary ko. Ka manam-bola izy dia mampiasa ny ananany ko. Ie, ny vola foana, ny vola. Hum, ry Lalaina a. Tsy maintsy miaritra ao ihany aloha tsika. Iza moa no mahita any aoriana any, mety mba hiratra ihany ny masoandrom-piainantsika. Aa, ndana re ny sakafo karakaraina e. Sady za zany efa tena noana be e. Le ronono aloha ny andrahoina voalohany ry neny a. Faran'ny volana rahampitso izao dia mba misy ho raisina kely indray. Mhm. Any angaha izao ry Lalaina tsy atsasa-karama sisa ny raisina. Zara raha misy andoavana an'io fatrano. Hum. Tsy maintsy any asorany tsikelikely an'iny trosa iny mantsy ny karamany. Ka atao ahoana e? Zavatra efa nekena iny. Ampiana kely amin'izay karaman-jaitrako petakofehy eo aloha. Eh, si. Hum. Alina indray ity ny andro fa ndeha hatory aloha. Oay. Efa tapitra nahazo ny azy dolo reto mpiasa. Za sisa no tsy nahatsondratrima. Inona moa fa tsy maintsy miandry izay sitrapony eto ihany izany ko. Ah! Ty eto kosa madamako. Ndry! Fa mbola misy andrasana angaha ry Tojo a? Efa fotoana firavana ange izao e! Ka tsy za no madama fa miandry an'izay kaoty karamako ao aho. Za ange mbola tsy voantso e! Ka ianao angaha moa mahazo vola intsony ry Tojo a? Ah, fa ahoana madama? Fa ahoana ahoana e? Hazavao kely ange Ratrema a! Hum, ny karaman'ny lahy iray volana ange efa lany trosa e! Ny amin'ny volana manaraka aza atsasany sisa ny eo. Eh eh, jereo ao Ramiadana ny kaonty dia asehoy azy eo fa mandreraka. Andriamanitro o! Ny fanarahantsika kosa ange hoe esorina tsikelikely ry Ingahy Ratrema e! Nahoana kosa no tonga dia foanana toy izany? Elah no miteny an'izany fa za angaha moa nanaiky nanao hoe eny? Ein, avia e! Io ny kaontinao, jereo tsara. Miampy ny tara lava nanesorana ihany koa satria tsy rariny raha hoe hitovy amin'ireo manaja fotoana ny tsy manaja fotoana ka. O ry ingahy Ratrema a! Sao dia tsy rariny kosa izao e! Mba mpiasanareo efa ela tato ihany nge ny tenako e! Tsy misy rariny sy tsy rariny letsy a! Na inona na inona ataon'lah a! Tsisy! Io ny kaonty mazava. Ny vola ato miasako. Aa za koa mba sahirana fa tsy tsy nareo ihany ka. Dia inona izany no andoavako ny hofan-tranoko androany? Asa! Problème an'lah zany fa tsy an'aly ty e! Tsisy ara ve na dia hoe 5000 ataoko frais aza e? Mba hitadiavako vola any amin'ilay rahalahiko any ambanivohitra. Tsisy hoa na ariary aza, oadray! Sao dia verin'lah fa mompera Pedro ary aty ka hiantra lava tsisy farany eto? Ataovy ampy ny nataoko hatramin'izay namonjeko ny zanak'ialahy narary izay. Aa, lasa koa fa tsy manam-potoana holaniana amin'ilay eto ka. Mbola maro ny zavatra hovonjeko sy hokarakaraiko. Ah, andao raha miadana. Tojo, toa mivalo arika be ty ianao. Fa maninona? Marary nga? Hum, tsy marary ary lalaina fa tena kivy a. Lany trosa daholo nge ny vola karama e. Tsy nandray aho zao na ny ariary aza. Maninona tsara hoe? Zany e, lany trosa Dia ahoana ny hofantrano sy ny jiro ry Tojo a? Aiza no ahitana vola andoavana an'izany? Hum, tena tsy haiko intsony ry lalaina. Tena badenina tanteraka ny lohako. Fa angaha tsy hoe esorina tsikelikely amin'ny karama isam-bolana indray no nifanarahanareo e? K'efa izay mihitsy ange fa nivadika tampoka Ratrema e! Tena lehilahy tsy mena mivadika. 5000 ariary aza ange no niangaviako taminy, lazainy fa tsisy na ny ariary ary e! Izy hono mba sahirana ihany koa. Inona hono no maha sahirana azy? Asa! Ireo vadiny telo samy velominy doly sy ny zanany amin'ny Ramiadana. Ka zany fiainany sy sitraponiko. Eh, sady ankoatran'izay nge ry Lalaina dia hum, mahonena mihitsy ny vava lazainy fa tsy mopera Pedro mihitsy ka hiantra lava izao. Ah, ndray izany vavany. Ah, aza miverina intsony ianao fa mitedava safa ry Tojo a. Oh ry Lalaina, te ho gadrain'olona angaha? Hum? Mbola misy vola nefaina koa nge amin'ny volana ambony e. Ah, aleo any fa aza miverina intsony ianao e. Olona mpanararaotra olona tsy vanona ireo. Ah, miala tsiny aminao ry Lalaina fa tsy maintsy efaiko aloha ny trosako vao miala ao aho. Eh, sao dia heverinao tsy hanatanteraka an'izany aza Ratrema mivady. Olona marary mbola mahidy velona ange ireo e. Eh, sady izay koa no hitako fa rariny e. Efa izao no mahazo anao mbola miseho marina ihany. Efa ataon'ny olona tapis. Hum, aoka re izay fa reraka ny saiko ry Lalaina. Mila mandinika aho izao mba Hamana an'izao olana ara-bola goavana izao. Hum. Soa aloha fa mba misy an'ity karama keliko manjaitra ity e. Raha tsy izany dia nandry fotsy teto. Noheveriko fa tsy hipoitra intsony ange ialahy ity ry Tojo e. Eh, marina mihitsy izany ry ingahy Ratrema. Hum, fa ahoana? Raha ny sitrapon'ny vadiko aloha dia tsy hitanao teto intsony aho fa nasainy nijanona. Hum, aiza izany ny vavany nefa mitaraina ireny maka vola aty amiko mandohalika ery. Toa nanenenako ny nanome raha izany. Ah, ze eritreritrao fa zaza marary ange no nangalana an'iny fa tsy hoe nohaniny e. Sao mba olombelona mety harary ihany koa mantsy. Ah, tsy ahiana izany fa ny vola misy ny aina matanjaka e. Marina ny anao e. Fa inona indray hono izany resaka izany e? Saika tsy avelan'ny vadiny hiasa intsony hono izy e. Ha! Tiany higadra izany ny vadiny. Mbola volanay mandehandeha ianao a! Hum, tsy fantany manko, za raha mba gagako. Andramo ange e! Ny polisy no maka anao any an-tranonao any. Aza matahotra nareo fa vonona any anefa ny trosako na dia efa zao aza ny manjo ahy e. Izay koa ny fahendrena e! Sady izay koa ange no nahabe trosa sy nampantra anareo e! Aleoko aloha mangina tsy miteny intsony fa manahirana ka. Asa aloha raha mbola hivaly ihany izao fahasahiranana izao indray andro any. Aleo aloha manao ny marina ihany e. Andriamanitra o, tsy mitady harem-be toa an-dRatrema aho fa izay ampy hivelomako sy hanaovako ny adidiko ihany no angatahako aminao. ireo patron fanasako lamba dia ahoana izao? Mody maina fotsiny izany anio? Ao an-trano anefa dia tsisy n'inon'inona. Tsy maintsy mihevitra asa tselika hafa haingana dia haingana mihitsy aho ka. Ah, andraso fa misy sinoa mierikerika ry ary mitondra entana be dia be an. Aleo hoe atonoko iny. Azafady ramose. Ahoana ny anao madama? Aza mitady olon-kafa fa aleo re za mba hitaona ny entanao a. Vitanao ve mitaona an'ireo madama? Mavesabesatra ihany ange ireo e. Ao fa vitako e. Ay, ka reo ary e. Sady atoroko anao ny trano hitondrana azy. Zay ramose e, zay ve? Vita. Ay, misaotra anao ary e. Fa hono hoa, raha tsy dia vizaka loatra, mba afaka manampy io olona io hanadio ny tsenako ve ianao e? Raha toa ka maika na reraka aza tsy maninona? Ao fa ataoko e. Zarako aza misy asa ataoko raha izany famaizako ara-bola izany. Tena mazoto miasa ianao madama sady kinga. I madama iza moa aloha azafady e? Lalaina no anarako. Na ilainao isan'andro hanao asa aza anie za dia tsy maninona e. Eny e. Tsy afaka fotsiny nge le olona tokony hanao azy androany fa rehefa mila anao aho dia manafatra anao ihany na mandalondalova indraindray e. Eny ary ramose. Ah, ty ary e, ty ny volanao madama, madame Lalaina. Misaotra, misaotra anao ramose a. Hay mbola misy olona tsara toy izao ihany eto amin'ity tany ity ko. Ah, ka ze miasa mafy ange mendrika omena karama madama e. Zay fa veloma ianao e. Veloma ianao ramose. Ay, efa ato ianao? Ee, adry. Ary inona ireny? Fa taiza ianao no nahita vola niantsenana be toy izao ry Lalaina? Famonjena avy any ambony e. Reto ry Domoina ataovy ao an-dakozia ao a. Marary angaha Domoina? Tena vizana be aho izany ry Neny a. Sady manaintaina be ny tongotro. Fa maninona ny tongotrao? Ka lazain'ny nianjera tany am-pianarana hono ko. Ohatran'ny hoe manavy mihitsy anie ny fijeriko anao e. Ao e! Andriamanitro, tena mahamay be ity zaza ity ry Tojo a! Marina ve? Ka io, io tsapaona e! Eny tokoa. Mbola misy ambiny ange le fanafodin'ny dimby tamin'iny, aleo hanomezana azy aloha e. Ka mandehana hoe alaivo vetivety. Andraso ary aloha e. Ah, ty. Ary ny dimby nga mbola tsy nalainao tany amin-dry Neny? Efa io milala eo ambadika io isika. Ay ve e. Ary tsy hitako akoriko. Ao aloha ianao omena an'ity fanafody ity ry Domoina a. Ao. Dia matory avy eo fa i Neny no hanao ny raharaha a. Eny Neny a. Inona indray re ity mahazo anay ry Andriamanitro? Eran'ny vazan-tany neny sy ndimby mikaroka fa hoe nentin'ny mpampianatra any amin'ny hopitaly any hono Tomoana. Toa hoe safotra tsy nahatsiaro tena tany am-pianarana. Tsy maintsy avelako aloha ireto lamban'olona ireto fa ndeha hamonjy any aka. Dia ao amin'ny urgence hono izy. Ato izany. Domona, efa mahatsiaro tena ianao? Eny ry Neny a. Io Madame Angèle mpampianatra anglais anay. Manahoana ianao Madama? Manahoana ianao Maman'i Domona? F'inona marina no tena nahazo azy ity Madame Angèle? Toa hoe nianjera tany am-pianarana ange hono izy e! Tsy marina izany Madama fa za aza mba gagako. Fa ahoana? Neny a! Mifona Neny a! Mifona fa nandainga sy nanafina taminareo sy dada. Ah, aoka izay aloha fa aza mitomany e! Aoka izay. Fafao aloha ny ranomaso dia tantarao an'i Neny miadana amin'izay izay zavatra tena nitranga. Zavatra, zavatra voadona ny tomobila tamin'ilay avy nianatra dia nipitika be. Ah, Andriamanitro! Za koa aza ange tena gaga mihitsy ny tantarainy an'izany. Dia ahoana? Dia mbola afaka nitsangana aloha fa tsy nanina fa ilay omaly iny ilay izy vao henoko nanaintaina be anà. Andriamanitro, fa maninona ianao manafina toy izany ry Domona? Naninona no tsy niteny? Ka tsy dada sy neny ange tsy nasahirana be tamin'ny dimby narary dia tsy te hampitombo ny adin-tsainareo sy dada e. Ary aoka izay fa za mitomany ianao ka. Fa fiara ohatran'iza le izy? Le fiara menamena olona anankiroa no tao anatiny dia lehilahy sy vehivavy. Dia nijanona izy? Nierika fotsiny izy dia nitsangana dia lasa izy nirivatra be. Andre kiaky ô. Ka nandositra fotsiny izao nge izany e! Fa nga tsisy nahita? Tsisy! Ary sao dia mba nandeha tany afovoan'ny arabe tany aza ianao sa nanapaka tsy nijery? Nandeha tany amin'ny trottoir tsara mihitsy aho fa tonga dia nifaohany fa naka sisiny be ry zareo. Mamy koa ngamba izany ko. Asa re! Ka tokony hanaovana fikarohana ange izany dia enjehina amin'ny lalàna e! Raha ny tena izy an, dia tokony nentin-dry zareo taty amin'ny hopitaly izy nijerena an'izay maharary azy. Dia ahoana anefa hozy ny dokotera? Mila mitaratra hono izy e! Ny dokotera manaiky fa misy tapaka angamba ao amin'ny tongony ao. Andriamanitro ô! Na ny dépense rehetra aza ange tokony etohan'ilay olona nandona e! Ka aiza anefa no ahitana an'izany intsony ry Madame Angèle a! Olona efa nandositra! Ny numéro an'ny fiara no tsy fantatra akory! Tadidiko tsara ilay fiara sy ireo olona tao anatiny raha hitako ry Neny a! Fa za aloha angata-dalana kely aminareo mianaka mba handeha hamonjy an'ireo mpianatra e. Ny lozako ao fotsiny mantsy madama ireo mpianatra ireo no niandry anareo ho tonga ka eh, izy irery ve moa no hajanoko eto fa efa mba eto ianao dia mba Ah, dia angata-dalana misaotra e. anao re Madame Angèle fa sahirana ianao Ah, a. tsy misy fisaorana fa adidiko izany ka. Veloma madama dia mahereza a. Veloma Domona. Aza mieritreritra fianarana aloha fa ataovy izay hasalama tsara a. Veloma tompoko. Ka nanahoana ny valin'ilay fitarafana ry Neny? Marina ny ahiahin'ilay dokotera akia. Misy tapaka hono ny tongotry ndry ao. Ah! Dia andramana asiana plâtre aloha. Dia raha tsy mahomby izany izay an, dia voatery hiroso amin'ny fandidiana. Dia na hoe hosihana vy hono. Andriamanitro. Dia ahoana izany ry Neny a? Mifona ry Neny a. Mifona fa mampiditra fahasahiranana anareo sy dada. Tsisy hadisoanao izany ry Tomona a. Tsy fitandremana sy hetraketraky ny mpanana indray anie izany e. Mandositra rehefa avy mandratra olona. Aa, aleo aloha ho any am-piasana an'i dada ndry fa sao hariva eo ihany ny andro ka. Eh, eh. Lalaina, fa misy inona maka aty am-piasana ianao e? Hmm? Tojo a, any amin'ny hopitaly anie Domona e. Ah, ah, maninona tsara? Ka torana tany am-pianarana any koa tamin'ny 2 izy dia naterin'ny mpampianatra azy tany amin'ny hopitaly e. Za tany am-panasan-damban-dry Madame Rondro no nantsoin'i Neny sy Ndimby. Fa naninona ry Lalaina a? Ka voadonan'ny fiara hono izy e. Andriamanitro ô! Dia ahoana? Velona ve ny zanako? Izy efa mahatsiaro tena fa ny tongony misy tapaka. Efa avy nitaratra izay. Dia ahoana izany ry Lalaina a? Niantoka ilay fiara nandona azy sa ahoana? Zavatra efa fako omaly ange izany hono ry Tojo fa tsy androany e. Le tongony nitarainany tamintsika nandraiky nampanavy azy iny. Hay ve e? Mafy vava be ny zanakao sady nanafina fa tsy te hampiditra fahasahiranana antsika hono izy e. Aiza no tsy sahirana amin'izao n'inon'inona ko. Tena zaza adala tsy. Dia ahoana ilay fiara nandona nefany? Hum. Notazaniny fotsiny hono dia lasa izy nitsoaka toy ny tsy teo ko. Tena olona tsy vanona tsisy ilana azy. Hum. Tojo a! Tsy maintsy asiana plâtre izy na hodidiana dia asiana vy ilay tongony. Andraso aloha fa reny Ratrema mivady fa tamy manantona aty e. Fa misy inona indray no toa tonga manakotaba am-perinasa aty toy izao ianao madama a? Manahoana nareo tompoko? Manahoana? Tsy izany re fa niditra hopitaly ilay zanakay vavimatoa fa voadonan'ny tômôbila. Hum. Mba ambin-doza koa nareo tony nefa efa sahirana a! Angaha moa izany zavatra fidiny na fanahiniana madama a? Ie, ka inona indray izany izao no nahatongavanao aty ka? Hilaza an'izany amin'ny vadinao? Mahazo mandeha lahy fa efa akaiky koa ny ora firavana e! Amin'ny dimy sasany izao. Saika hilaza aminy tokoa. Ary mba hiangavy vola aminareo fa mety ho didiana izy fa misy tapaka re ny tongony a! Raha resa-bola indray aloha tsisy intsony e! Efa niteny taminao aho tamin'ilay farany iny teo iny a! Ka ny karaman'ny vadiko ange ny alaiko fa tsy misambotra aho e! Izany ny vavanao nefa ny vadinao aza saika tsy avelanao hiverina hiasa intsony. Hum! Dia aiza no andoavanareo ny vola nefa izao ianao ity tonga miladilady ety ihany? Mbola ny aty ihany no mahavonjy. Eh eh, ela be izany Ramatoa Ramiadana fa ny olona aty mijery antsika daholo gaga fa omeo vola any izy aloha handehanany ka. Hay, ze kaoty karamany sisa zany amin'ity volana ity no omeko azy dia tsy mandray vola intsony koa izy amin'ny faran'ny volana e. Eh, samy miala tsika amin'ny faran'ny volana a. Henonao tsara izany madama a. Tsy maninona ze ataonao e. Mbola valin'Andriamanitra aminao izao. Hum, sao moa tsy mimenomena indray hoe toa tsy nandray na ariary aza raha tonga ny faran'ny volana. Ny volana ity nefa vao manomboka. Iny ry Tojo a. Misaotra madama a. Izay fa ndana amin'izay aloha vonjeo ny zanak'ialahy ry Tojo a! Rahampitso indray tsika miresaka. Tongava amin'ny lera a! Hein? Dia mba asaivo mitandrina koa ny ankizy rehefa mandeha eny amin'ny arabe fa tsy efa lehibe ve izany zaza izany e? 15 taona ka. Ye izany izy ko! Mampiditra fahasahiranana ny ray aman-dreny fotsiny nefa efa izao no mahazo anareo. Nts. Andao ry Tojo a! Veloma nareo ary e. Veloma e! Jereo anie izany fitiavan-tenany e! Ny asany ihany. Izy ihany no tsy maintsy tompoina na am-bavahoana aza ilay zanak'olona. Mhm. Ianao koa nge tokony handefitra ihany fa efa fantatrao ihany ny toetrany e. Ka ahoana no handeferako amin'ny olona toy ireny ry Tojo a? Hita fa efa manao tsinontsinona anao izao. Ianao izany tsy mbola hiady ny zonao mihitsy. Sarotra be izany hoa ny amin'ireny olona ireny. Raha ny tokony izy koa ange tokony haka congé ianao amin'izao fahasahiranana lehibe izao e. Mhm. Aza manantena an'izany re ry Lalaina raha mbola ao ny miasa. Ka arakaraky ny andeferanao aminy vao mainka anaovany anao ko. Lalaina a, tena zava-dehibe ny mandefitra. Aa, ary aoka izay fa aza mampitombo adin-tsaina eo intsony ianao e. Be dia be nge ny olona voan'ny tsindry hazo lena fa tsy hoe tsika irery ihany akory e. Raha tsika irery ihany dia hoe miangatra ny lanitra. Ein, dia ahoana ary ny atao e? Tonga dia ho any amin'ny hopitaly izany e. Fa ohatr'inona ny vola omena? 7000. Ka tsy ampy izany ko. Tsy fantatra izay fitsaboana mbola atao, indrindra raha hoe didiana izany izy. Ka aiza anefa tsika hanao hita fanampin'ity vola ity e? Ah, andao aloha fa mety misy olona afaka hamonjy antsika ihany e. Fa ahoana? Mbola lavitra be nga? Ah, anka, ity ny tranombarotro le rangahy. Ay, mandana ary fa za hiandry eto e. Fa ahoana? Nga tsy nahazo? Toa miverina sahady ity henoko. Tsy mbola nandalo teo anie izy androany nefa milaza ny mbola ho avy eo. Dia ahoana izany ry Lalaina? Ka aleo andrasana ihany aloha e. Iny ilay ramose ry Tojo a! Aleo tonga dia anatonako. Ndana ary e. Manahoana ianao ramose? Eh, manao ny madame Lalaina moa? Eny tompoko. Ay, ka tonga hitaona entana angaha? Tsy dia izany re tompoko no nahatongavako aloha. Ka tsy marina tsy izy io? Fa saika hila vonjy aminao aho. Hmm? Niditra hopitaly re ny zanako a, dia tapaka ny tongony, dia tsy maintsy atao plâtre. Tsy ampy be dia be nefa ny volanay. Fa aiza ny vadinao ka? Tsy miasa? Efa naka vola tany amin'ilay patron izy fa tsy ampy e. Miangavy milela-paladia re tompoko ô. Hiasa tao aminao aho hanonerana ny volanao. Mba ekeo re e. Tena izy io. Tena Monsieur Kio io. Andraso aloha. Monsieur Kio? Tojo. Hay ve ka ianao izany olona tadiavin'ny vadiko izany e? Fa nga vadinao izy ka? Ee. Fa nga mifankahalala koa nareo? Hein, eny madama. Mpanamboatra fiara ao aminay nge izy e. Hay ve e! Ka izy anie le nitondrako entana nanome an'le vola niantsenako indray andro ry e! Azy io tranombarotra lehibe io ry Tojo a! Zany ve? Fa hono a, zanakao zany le marary ry Tojo? Eny Monsieur Kio a. Voan'ny accident dia tapaka ny tongony. Eny amin'ny hopitaly izy izao. Fa ilay olona nandona azy tamin'ny fiara no nandositra nitsoaka fotsiny. Ah, ndray. Ka zao no izy a? Eny tompoko. Tsy misy afa-tsy ity amiko ity ny sisa mbola aty amiko, izany hoe 500 000 francs. Dia omeko anao aloha ity hamonjenao ny zanakao ry Tojo a. Tena misaotra betsaka re Monsieur Kio a. Aza matahotra ianao ramose fa ataoko ny asanao a. Anoneranay ny volanao izany, toy ny ataon'i Tojo amin-dry Ingahy Ratrema ihany e! Any izao efa tsisy karama raisina intsony amin'ity volana ity ko. Hum, tena mba ratsy fanahy koa nge le Ratrema izany e! Gasy samy gasy izao nefa dia tsy mahay mifanavotra ve rangako? Mampalahelo mihitsy izany e! Angaha hita tsy moa Monsieur Kio a! Ah, zay ary aloha fa andeha hamonjy an'ilay zanakay any amin'ny hopitaly izay e! Dia mbola mamerina ny fisaorana betsaka anao ihany. Ndao fa tsisy fisaorana Monsieur Tojo a! Dia mirary fahasalamana ho an'ny zanakao aho e! Veloma ramose a! Eny ary e, manaraka tsika amin'ny resaka bebe kokoa momba ny asa fa tsaboy aloha ny zaza madame Lalaina. Misaotra anao mialoha monsieur Kio a! Sitrana ihany ianao ty anaka. 10 andro nijanonana tany amin'ny hopitaly. Efa afaka mitsangana manao zavatra ange ary neny e. Aa, aza mbola mihetsiketsika be loatra mihitsy aloha ianao fa sao dia hidiran-doza eo indray ka. Ary misy fiara miklaksona izany. Andraso jereko fa ataovy izay ataon'i neny e. Iza akia izany? Sao dia Monsieur Kio? I Dada io ry Neny a! Dada dia... Oay! Ary tsy ilay tomobila nandona ahy ve io? Aiza Neny ry Domona a! Alaivo ity harona ity e! Mety alinalina vao tonga fa mbola haka entan'olona. Ahoana ry Tojo? Io angaha ilay zanak'ialahy hoe voadona ka? Io izy indrindra io ingahy Ratrema. Ay ve? Oh, Ratrema! Ary toa mibanjina antsika tsara ity izy. Za mbo gagako. Tena io mihitsy ilay fiara menamena. Ary eo mihitsy ilay olona tao anatiny fa tadidiko tsara mihitsy. Ah, Domona a! Maika izay fa haingana ianao e! Ndry, inona ary ity mampihanana anao ity? Ho avy ary dada! Aiza? Eh, io, eh, zay fa lasa zay. Ordomona, fa manina ianao no tsy miantso ahy e? Efa hoe aza mbola mibatabata entana mavesatra aloha aho ianao. Jerena ety ianao fa hatsatra be indray e! Neny a! Tsy izany ange no mahatsatra ahy fa ny fahitana an'ilay fiara teo e. Fiara inona? Le fiara nentin'i dada teo. Hum, fiaran-dRatrema mivady ange ki iny e, an'ireo patron an'i dada. Neny. Fa maninona? Hitan'i Neny e. Iny ange le fiara nandona ahy e. Maninona tsara? Eny hoa. Iny fiara iny mihitsy hoa no nandona ahy. Ary reny le olona tao anatiny. Tena tsy rariny kosa akia izany ka. Tena azon-dry antoka tsara ve nefa fa iny e? Eny hoa, iny fiara menamena iny mihitsiny. Ary izy mivady ireny no tao anatiny. Le nijery an'i Nianjera fotsiny dia lasa nandositra. Tena tsy nampoiziko hoe patron esan'i dada ireny. Reny no izy ireny? Reny izany le olo tsy valahara. Raha tsy reny koa ve moa hahavita an'izany hoe hifoaka olona dia lasa mandositra izany e? Ary tena tsy hanaiky an'izany intsony akia aho fa hitory a! Ho entiko daholo ny taratasin-dry rehetra tany amin'ny hopitaly. Neny a! Hiady amim-panana ve ianao e? Mitovy mihitsy ndry sy ny dadan-driko, olona kanosa. Fa tadiavinareo avela ho vitavita fotsiny amin'izao ve izany e? Aa, ampy akia izay a! Io ndry io ny vavolombelona. Tsy manaiky aho raha tsy honerany daholo ny vola lany rehetra. Aleo higadra mihitsy e! Tsia ry Neny a! Tsisy tombontsoa azo amin'izany ange e! Tsisy tombontsoa azo amin'inona e! Ka raha maty teo ary ndry dia ahoana? Ka efa tsy maty aloha fa tapa-tongotra fotsiny dia isaorana an'Andriamanitra. Tsy mety amin'izany ary Domoina a! Aleo faizina mpanao ratsy hatsapany tsara ny tsy nety nataony. Tsia, avelao ahy izany ry Neny ka! Zavatra efa vita izany. Hum, gaga amin'ity ndry ity ary tomonako. Toa ndry indray ity no miaro ny olona olo-meloka ohatr'ireny. Azy sy Andriamanitra ny azy e. Mbola ho tsarain'Andriamanitra amin'izany izy. Zany ve ny hiakarana sy hidinana anahirana eo? Tadidio fa izy ange ry neny manam-bola foana e. Manisy bola izy dia efa afa-maina fotsiny. Ie moa izany toe-tsainareo eo ko. Hmm. Zany ny zava-misy iainana amin'izao nge ry neny e. Hmm. Kapoka ray mihitsy ianao sy ny rainao ah. Hmm. Dia ho kakaizan'ny olona koa nge tsika avy eo e. Aleo kakaizany ihany e. Ohatray, izany ny betsaka mahafaty ny olonako, ny hena-maso sy ny tsy fahasahiana mijoro amin'ny rariny. Tsy hadinoko mihitsy anie akia ny latsalatsany sy ny fampifilafilany tamin'ny zamba niangavy vola tany e. Eh moa ka izy no tokony hiantoka ny lany rehetra. Olona tsy vanona matesan-drao manalina mihitsy ireny. O ry neny a! Mandiava azy tongotra aman-tanana sy ny tavany e! Ny tody tsy misy. Fa ny atao no miverina. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Novelomin'i Vanjo. Ny Ravo. Anjariliva. Ioly. Niaraka tamin'i Faly sy Rakoto ary Sinezy. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Amin'ny heriny anio ny fizarana faharoa sady farany.